Alefa! Salama, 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 salama daholo tsika. Manasa tanana. Faly miarahaba Andriamatoa Raharijaona Alain Rodriguez a. Faly miarahaba tompoko. Somary manimanitra izay manko izy ity, tena Okara. Salama daholo tsika rehetra. Ok. Malakilaky nareo ato amin'ny YouTube e. Nanana problema technique tsika natarantsika teo fa ohatran'ny tady nisy mi-pirater ny Facebook-tsika tonga dia ni-securiser-ny haingana. Zay no nahataraiky ahy ka ialana tsiny. Potratrika re tompoko ary nangididy ny lohako sola. Faly miarahaba antsika rehetra. Faly manonona ny mbola tsara ary faly manonona ihany koa ny manahoana sy ny tsarava tompoko. Akory lahaly, akory aby tsika. Tsara be, mirary firariantsoa ho antsika rehetra any an-tokantrano rehetra rehetra any ary faly foana mifandray aminareo mifanjohy amin'ity fandaharana ity. Faly dia faly ny tenako amin'izao tsika miteny izao, amin'izao ora teneno izao na dia tsy hitanareo eny amin'ny endrika ara satria eny ekena aloha reraka ihany ary tena reraka satria ny andro androany dia efa nanomboka tany amin'ny tamin'ny 5 maraina tany, tamin'ny 4 maraina tany. Tsy mampagaga moa izany, tsy maintsy vonjaina daholo Babay sy Raivohitra sa Rohivohitra ny filaza azy izany rehetra izany. Ka faly aho satria normalement tokony higadona any Madagasikara androany alina any amin'ny 11 alina any ireo délégation ireo manam-pahefana ambony na voninahitra ambony amin'ny fitondram-panjakana aty Frantsa. Ary eny fa manerana ny faritra francophone koa amin'ny resaka parlemantera, olona akaiky ny filoham-pirenena aty ary tena akaiky tokoa no lasa any ary hijery sy handinika ny raharaham-pirenena. Tena velom-pisaorana ny tenako amin'ny zavatra mitranga satria tsy afenina fa anisan'ny hoe nanomana an'io fahatongavana io ny tenantsika eto amin'ity fandaharana ity ary izay lazaiko anareo. Kanefa koa nefa raha tsy nisy ny fifampitokisana amin'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao dia mety tsy ho possible ihany no mety nahatongavan'ireo tany satria raha tonga vao mainka ve hampandratra ny fery izay mbola tsy mikatona akory dia mety hanahirana ihany. Ka isaorako be dia be Ramatoa Minisitry ny fifandraisana amin'ny aty ivelany na Minisitry ny Affaires étrangères tao anatin'izany ezaka sy fifampitokisana izany amin'ny nanaovana an'izany fanatanterahana an'izany fitsidihana izany. Isaorako be dia be ihany koa ny filoham-pirenena satria raha tsy misy eny fa na dia tsy mifandray direct ary izay fa io moa izany zavatra hafa no tokony ho teneniko fa misy ihany koa ny tsy dia mety loatra ny manambara azy eto amin'itony fandaharana itony satria manjary manabe fahavalo. Fa na izany na tsy izany, de isaorana sady ny filoham-pirenena, ny fitondram-panjakana zany am'izay zavatra fandraisana, amin'ny fandraisana ireo vahiny reo. Vahiny tena manan-kaja ireo ary tsy tongatonga fotsiny, ary eto ambony, ary amin'izany niveau zany dia tsy tongatonga ho azy ny zava-miseho. Marihana aloha fa misy olona ao anatiny, tsy maintsy misy foana olona maningana ao anatin'ny zavatra miseho sy ny zavatra atao. Tsy mampaninona antsika izany satria fantatsika hoe iza aby no tompon'andraikitra ary iza aby no nanao an'izany sy nahatanteraka an'izany. Dia ny ananiny eny dia misy olona tsy maintsy manondrana ary miseho ho tompony. Zay no tena olana, zay le noteneniko omaly hoe opportuniste sy ny karazany, fa aleo moa ho hitantsika eo dia ho vakintsika batsilana, satria androany indray io olona io dia mbola nanondrana indray koa, ary za zany tena miteny mihitsy aho hoe tena orizy dimy mirahalahy, nareo dimy mirahalahy mihitsy no resahako. Tandremo le mpanao politika eo akaikinareo reo. Vao tany amin'ny voalohany mihitsy aho dia efa niteny an'izany hoe tandremo. Ho vakiko batsilana manko ny anaran'ilay olona avy eo dia ho fantatrareo tsara hoe iza izany olona izany. Fa andeha hiresaka kely, tena ataoko tena hoe survol kely ny resaka Mamy Niaina Ravatomanga. Zarazara be ny sain'ny vahoaka, ao ny malahelo, ao ny faly, ao ny tsy hita izay ambaran'ny olona. Eto amin'ity fandaharana ity tsy izay no andehanantsika na izay no idirantsika. Fa ho anareo izay mahatsiaro, ho anareo izay mahatadidy, misaotra an'ilay zandry lahy kely indray niteny hoe io zavatra io nefa noteneninao fony izay nigadra tany Tsiafahy. Nefa noteneninao io hozy izy ilay zandry lahy izay, ary misaotra an'azy aho. Izao no teneniko tamin'izany, hoe reto ry zalahy reto ve dia mieritreritra mihitsy hoe tena mafy e? Tena mafy ve reto bandy reto an? Zao an teneniko anareo an, tsy mety amin'ny tompon'ny lakile zao zavatra mitranga eto Madagasikara zao. Tsy mety amin'ny bailleur de fonds, tsy mety amin'ireo partenaire technique et financier miara-miasa amintsika ho azy zao zavatra mitranga eto Madagasikara zao. Ny zavatra tsy nambara manko ary tsy niteneniny influenceur sasany ary azo lazaina hoe mampagaga, naninona no tsisy nahatakatra an'izany, nefa tsika teto tsy ny ray aman-dreny na indroa no niteny nanomboka tany amin'ny 2021, 22, dia tsy nisy intsony ny financement mena amin'ny mpitondra fanjakana direct, surtout avy amin'ny relation bilatérale na multilatérale, tahaka ny hoe tambatra koa ny Union européenne de manome tonga de fanjakana. Meko anankiray anareo, souvenir anankiray tena ngeda be, repère anankiray ngeda be. Tamin'ny voalohany, ny budget omena ny fanjakana malagasy hanaovana élection présidentielle dia tapaka fa teo amin'ny 6 millions d'euros teo, avy amin'ny pays occidentaux zany. Rehefa nandeha ny film, ny lanadrotray ny ambassadrice tamin'izany andro zany de natao mihitsy aho roahana, dia nanao frein ngeda be reto firenena tandrefana, ary tafiditra ao anatin'izany ny Japonais sy ny Coréenne du Sud, de niena. Raha tsy diso a, 2 millions 500 izay d'euros ny budget meny ndraitsy vahiny ho an'ny fanjakana malagasy. Nangataka reny zalahy tamin'ny deuxième tour, de efa iny daoly. Nangataka tamin'ny législative zay no natonga an'le nampiakarina be mihitsy ny caution tamin'ny législative reny. Nangataka fa tsy nahazo tsony, fa hoe efa iny izy iny. De omaly nafakomaly, rehefa niona tamin'ny Premier ministre, ary mety adininareo tam'izany andro aho, de ny tena manana mission précise io ambassadeur ny Union européenne io, jereo hoe avaizy io rangahy io no tonga aty a Madagasikara. Tsy sarotra mijery an'izany, hita zany amy Google, de ataony analyse hoe ay taolana be le izy. Fa zany manko rehefa be zesta. Dia omaly de nilaza mihitsy ny Kobia hoe on reprend les relations d'avant, c'est-à-dire iverina. Vakio tsara ny ino ty teo, filazam-baovao omaly momba zany. Atsika manko le détail ohatran'izany zany tsy arahantsika malagasy, variana amy kritika fotsiny sasany, na variana hoe faly fotsiny, de tsy manazava ny saim-bahoaka, de ho foana ny taraiky. On reprend les relations d'avant, ary mifandray tanana tsara mihitsy ny joueur, fampakasary ny joueur zany, hoe iverina daholo zany le fanampiana rehetra nataon'ny Union européenne directe tamin'ny fanjakana tam'izany andro zany. Et qui dit Union européenne dit BEI manaraka ho azy zany. Eo anatin'izany verana zany ny fanampiana ara-bolany am'izany. Anjaran'ny fanjakana zany am'izao fotoana zao no miasa aingana sy miasa mafy, raha te hampiseho am'le vahoaka hoe tena misy zavatra tokoa vita sy atao. Tam'izany andro zany de efa rehefa nilaza hoe tena mafy ve dralahy, bloquer-ndralahy io resaka centrale hydroélectrique io, roahan-dralahy le ambassadrice, fa mivaliny zao ny eo a, tsy zakan'ireo bandy reo e. Zay le tompony hoe aza miady amin'ny tompony lakile. Zao no teneniko anareo, ho anareo manaraka fotsiny, de tsotra be aminareo ny hoe nandeha le avion nitsoaka tao Madagasikara te Ivato, de tonga teo akaikaiky ny La Réunion, de nilavin'ny Réunionnais. Ny tsy fantatrareo ny hoe à peu près un mois talohan'iny, rehefa tonga tany La Réunion, sa 2 semaines alohan'iny, rehefa tonga tany, tsy maintsy ny atterrir tany La Réunion ny avion any Andriamatoa nitondra ny Andry Rajoelina. Ny lavin'ny hôtel rehetrarehetra tany La Réunion ny Andriamatoa Andry Rajoelina e. Zay le nahitanareo an'le palitao ny foriporitra sy ny hoe tao tsy nisolo akanjo firy akory izy e. Navoakatsika teto zany. Zava-doza anie zany hoe ny hôtel rehetrarehetra namoahan'ny olona naoty, ary madama fantatritsika tsara ny nanao an'izany naoty zany, tompona andraikitra ambony amin'ny resaka section na hôtellerie zany. De voatery tany amina namana ny natoriny Andry Rajoelina. De mbola tsy tonga saina ihany hoe ho ratsy ty affaire ty. Mbola tsy tonga saina ihany. De nieritreritra ve nareo fa hoe iny zany ny avion an'i Ravatomanga de tonga ao La Réunion? De tsy mandray an'io zay. De normal ve zany ozy nareo? Normal ve zany? De farany ny insiste de tany Maurice no napetraka. Fa naninona ny ripe tena ohatrany hoe fantatry ny olona, ary fantatry ny olona misaina fa tsy afaky ny andeha hihoatra amin'ny Maurice ireo olona reo, fa Maurice sera le port là où il sera contraint d'atterrir illégalement. Vous comprenez? Là, il sera contraint d'atterrir illégalement parce que ce sera une question de vie ou de mort. Entre autres, any hoe jet fuel, low jet fuel, zany hoe efa kely zany ny kérosène zany amin'ny avion, amy l'aéroplane, am'le jet privé, de tsy maintsy midina maka, nefa le izy maka iny tsy autorisé fa lasa illégal. Misy période iny ary misy délai tsy maintsy respectena. De navelan'ny olona mipetraka, de nitatazan'ny olona fotsiny, de tonga de niraisi-potsiny. Fa maninona ny amy Maurice? Satria c'est à Maurice qu'il a ses comptes offshore, c'est à Maurice que le ino izy teo kia hoe misy ny zavatra be dehibe zany. Tsy miditra am'le anenjehana anazy na tsy anenjehana anazy a, fa any misy zavatra be dehibe azo anenjehana anazy. Fa naninona rehefa nitsoka Andriamatoa Andry Rajoelina, misy tomoma bataina mihitsy ohatrany reny natao hoe coup d'état parfait, raha tsy fantatrareo? Fa nareo manko a natsokan'ny Frantsay e zao, vous n'avez rien compris. Mibataina mihitsy hoe miala ty eo, de nentina tany La Réunion, de ndana amizay mipahana fa tsy mijanona ato anaty territoire frantsay. Fa naninona izy no any Dubai no mitsoka fa tsy ty Frantsa amy maha Frantsay azy? Satria il est devenu encombrant. Il est devenu encombrant comme à l'époque du fils Bongo. Le fils Bongo est devenu encombrant pour la France. Il fait trop de bêtises, il y a trop de corruption, le peuple souffre, le minimum vital n'est plus respecté depuis ou une belle lurette. Ahoana ny anaken'ny olona am'izany hiara-hiasa amina filoham-pirenena ohatran'izany andotony ranony? De zay izy efa manomboka verivery izy amin'ny Afrikanina hafa, de ty ankiray ty koa midegany, nefa soi disant hoe mahazo caution an'io. Ah, tsy maintsy ko ndray zany na iny tafatsoakany Dubai hoe ialatsy aty nareo ve mieritreritra fa zany Andry Rajoelina zany de hoe tsy matahotra no arrêté à tout moment? Ary ny tena navoana azy mitsamy de mifantetika sur place. De ndray aloha nalefana isaka ary any Dubai ny moramora miarrêté ny Andry Rajoelina e. Raha misy toerana mora hiarrêtena azy, de any ny voalohany, fa pour l'instant mbola tsy any aloha. Ty anankiray to aloha zao no maîtrise-ndralahy. Za miteny anareo, tena miteny anareo a, le voyage d'Emmanuel Macron à l'île Maurice le 22, le 21, le 22 n'est pas fortuite, hein. Tsy par hasard a. De ohatran'izay misy olona any Madagasikara any miaiajo Andrianainarivelo, efa teneniny impiry eo ara: raha tsy namany Mamy Ravatomanga lah, ataovy, dis le mal que tu vois que Ravatomanga a fait, mba lazao amy vahoaka. Mba fantatrareo ve fa ny tanin'ny FFKM io akaikin'ny ino ty izy teo, akaikin'ny Fraise io, tany tokony nanaovana ny tranon'ny FFKM ane io e? Androany izy de io ny le zavatra zany efa ela ny narahan'ny olona io, nandrasan'ny olona fotsiny, tratra eo amizay. Izany tsy mahalala fa zany ady sy Mamy Ravatomanga zany salaka sy ravimbody, mialatsiny amy teny am'izany. Tsy mbola naheno ianao na indre mandeha raha raisiko vavolombelona eto, alefaso raha misy teny any ka iny ajo ny teny hoe tsy mety zao ataon'ny Mamy Ravatomanga managadra mpanao politika zao, tsy mety zao ataon'ny Mamy Ravatomanga managadra mpanao gazety zao. Tsy mbola naheno an'izany ianao. Takan'izany koa Nicolas Rabemananjara, tsy mety zao. De ny mahatokana amy teny amy filoham-pirenena hoe tandremo ary oka ifanazava fa. De Andry Andrianainarivelo zany tsy tian'Antananarivo zany an, tena tsy tian'Antananarivo zany ary tonga de alao hazava mihitsy. Mafy ny nampitondra izany ny F J K M tamin'ny andro tamin'ny 2009. Mafy tena mafy mihitsy ny fitaovan'ny F J K M tamin'izany. Mbola velona ny pasteur Lala Rasendrahasina iny. Mbola velona izy iny. Ary tsy adinon'ny mpanompon'Andriamanitra mihitsy zany. Ary iny zany tena tsy afeniko fa tena iny raha hiajo tsisy zavatra tsisy azo atokisana amin'iny na ny ray ary. Ka eto amin'le zavatra miseho zany ary mbola betsaka ny tokony mbola voasambotra amin'io. Fa ohatrany hoe nay nialokaloka foana. Tsy hoe raha miady amin'ny Andry Rajoelina ingahy Hajo de crédible izy aty ambadika, tsy miteny ary tsy masahy milaza tsy mety. Mba niteny ve izy momba ny C N A P S? Mba niteny ve izy momba ny C N A P S io hoe tena mba tsy mety kosa zany fanodikodinana zany? Aiza nisy ministra eto ambonin'ny tany, mba henoy kely ary olona mba manontany anareo, aiza nisy ministra eto ambonin'ny tany izy indray no mitaky ny volan'ny entrepreneur? Nefa izy no nanao sonia an'io. Izy no nanao sonia, izy no nanao ny contracté tamin'ireo olona ireo. Avy izy no mitaky amin'ilay fanjakana hoe aloha volana zany ve de olona mazava zany? Tokony hieritreritra ny fitondran'ny fanjakana amin'izao fotoana izao hoe ampitahoriny hoe tsy maintsy zao, tsy maintsy zao, tsy maintsy zao. Non, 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 miala tsiny aho fa tsy mireprésente an'Antananarivo zany Hajo Andrianainarivelo zany. Tena miala tsiny, miala fondro tompoko. Io ny olona miteny ato. Jamais ozy izy ny olona. Zany Nicolas sy Hajo Andrianainarivelo zany miteny momba ny Pablo. Tsy hoe manenjidresy aho aza fa tsy tiako le manenjika an'le hoe tena j'ai pas envie de prononcer le nom de Pablo fa seulement tsy afaka miéviter aho satria ity ankiray ty mbola eo koa ty ankiray ty. Ary ny zavatra ataony vao mainka zavatra ataon'ny olona ery ampanodidina, ataon'ny olona ery ampanadinana ery de tadiavin'le ery spoilena fotsiny. Zao ny zavatra nitranga tao amin'ny Sénat androany, zay nahatonga tonga de zay ny transition. Zay iny zany le hoe aza miady amin'ny tompon'ny lakile. Fa ty indray mbola zava-doza. Rehefa nandeha ny fanadihadiana de fantatra hoe ianona ny tompony andraikitra hoe ravaina ny bureau politique ny Sénat. Latsaka avy any ny baiko, tsy fantatra hoe fantatra zany hoe iza no nanome baiko rehefa natao ny enquête de hoe ianona. Mais de quel droit? Tsy avy any amin'ny filoham-pirenena akory an. Tsy avy any amin'ny H C C akory an. Tena mba miangavy rangahy ho anareo filoham-pirenena dimy lahy. Aza mba fenoina fatipatin'olona tsy manana titre na hoe nomnomena conseiller spécial ny olona ohatran'izany. Tena ho potika le république, tena miteny anareo aho an. Zao teneniko anareo. Inona nahatonga ny Hajo voaroaka tao amin'ny T I M? Satria tsy nahamenatra azy ny namadika an-dRavalomanana. Ary zay no mahatonga an'Antananarivo tsy tia ny Hajo koa ankoatran'izany. Mbola velona ingahy Ravalomanana io. Ny mentor-ny indray ny vadiany. Nisy olona tamin'izany andro nandeha ny tolona. Izy no nirahana nankena nankany amin'ny Andry Rajoelina. Ny olona mipehiny taxi-any nakany. Tonga tany amin'ny Andry Rajoelina izy. Inona ny zavatra noteneniny? Izy no natao minisitra solontenan'ilay olona tao. Dia lasa minisitra izy avy eo. Nga izy nandray ny telefaonin'ireo olona ireo intsony? Ohatrohatran'izany le boy. Mbola misy velona zany olona zany am'izao fotoana zao, mbola velona. Mocassin mainty mivilana zay no nentiny tam'izany, ny kirarony. Ravaina hony ny birao politikan'ny Sénat, birao permanent ny Sénat, de soloina ny olony. Tsy fanonganam-panjakana ve zany? Tsy fieritreretina fanonganam-panjakana ve zany? Fa maninona amin'ny fotoana hoe fahatongavan'ireto délégation reto no nieritreretana an'izany? De hanaovana lalao maloto eo le filoham-pirenena, le république, le firenena. Avelao izy ho any amin'ny mpanohatra any, fa tsy hoe rehefa raharaham-pirenena tompoko ialako tsiny. Tsisy resaka hoe za garde du corps-niana taloha na hoe tia nananako hena-maso. Rehefa vandana de kary. Ary ny zavatra marina, ny place-nao, mon colonel, place-nareo, mes colonels, no nitsiritin'le bandy io. Raha mieritreritra nareo fa io namana de eo nareo no raisina. Tsy indray mandeha anie za no niteny an'izany teto amina olona e. Fa avy eo rehefa mitrangana izy hoe tena marina ny tenin'i Fleury. Ny Andry Rajoelina zao no tena mangididy mihitsy ny lohany any ambadika any. Ny Ravatomanga koa. Ianao hatoky an'i Andry Rajoelina hoa? Raha misy ny olona ingrat mihoatra an'i Andry Rajoelina tsisy eto ambonin'ny tany hoa. Ianao koa hatoky an'le raingalao io, raha misy olona tia vola eto ambonin'ny tany, tsy misy tia vola mihoatra an'io. Dikan'izany tsy ho possible mihitsy nareo mirahalahy hifanaraka mandrakizay. Misy fotoana hoe miainga eto dia eto io no tapaka. Ça n'a pas raté. Il y a trop de loups dans la bergerie. C'est vrai. Ary tena loup masiaka fa tsy hoe loup mipetrapetraka fotsiny. Zavatra eny am-panidinana ataon'ny olona eny de taviny tonga de tsy ampy, izy indray mi-inviter an'le olona hoe tongava any an-trano fa ry olona e, nga ianao miketrika an'io? Ianao nga miketrika an'io? Reny Rina reny matoa mbola niseho mafy be teo satria nieritreritra fa mety ho voaariny lery. Satria reny no tena reny no tena mpinamana ho anareo tsy mahafantatra e. Fa ahoana ry ny tafavoaka aloha amin'ny fotoana? Satria nisy niteny an-dRandry Mpa. Fa maninona misy olona tafavoaka alohan'ny fotoana? Misy espion ao anatiny ao. Za tsy miteny hoe hihajo irery akory. Za koa tsy miteny hoe hihajo ny espion. Fa ny cas an'i Rinah aloha dia miala tsiny an. Nisy niteny tao. Tsy mbola naheno ianao Rinah ka hoe andeha hanaratsy an'i Hajo. Ary na ino koa ianao andeha hahena an'i Hajo ka hanaratsy an'i Rinah, Rinah, hiteny an'i Rinah hoe tsy mety izao ataonao amin'ny Air Mada Airlines izao. Inona izany entana be dia be ambarquenao izany? Tsy mety an, tena miala tsiny aho an. Zay ny androany an. 30 minitra zay tena nataoko survol rapide an. Fa raha ny détail dia tena croustillant an. Araka ny teneniko anareo hoe tena anisan'ny tena nahasorena ny tompon'ny lakile dia le ni-bloquer-na ny projet zay tokony hampandroso, tokony efa tsisy tsony. Raha mbola ingahy Rajaonarimampianina ny teo zany tokony tonga dia efa vita takizay ireo le barrage centrale hydroélectrique ireo. Zany akory tsy midika hoe pro Rajao aho an, tsy izany le tiako tenenina fa au moins ingahy Rajaonarimampianina nametraka ny hoe ty tonga dia azo atao, ny autoroute ty tonga dia azo atao. F'ianao ve mangala-bato? De efa mikipy fotsiny ny olona hoe ihaino ary e, reveo ary. De andao hita zay ataonao. De ny olona mi-cautionner an'le fitondranao, ianao avy eo mihazakazaka any amy corruption. En plus à grande échelle, le Malagasy avy eo lasa tezitra am'le Frantsay. Ianareo Frantsay any mahatonga zao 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 zao. Nefa le olona tsisy ninona azony ao anatin'le izy. Ny orinasa frantsay raha voaroaka roahan-draharaha ao anatin'le business. Grave anie zany e! De zany ve de hahafaly ny olona? Ny olona tsy mahazo iniana nefa voaompa any amy reniny. Zalahy misolitika amy Maybach, misolitika amy Range Rover, misolitika amin'ny mankany amy taranany inona. Hitan'ny olona anie zany e, hitan'ny tamin'ny mpanara-maso ny renseignements généraux an'ireny olona ireny e. Millions de dollars par ci, millions de dollars par là. Tian'ny olona, tian'ny olona mitapy. Tian'ny olona mitapy hoe ah. Tonga am'izay le fotoana hoe eto le moment M, grand M. Tsy afaka ianao an. Tsy afaka ianao an. Efa tratran'izany Andriamatoa Feu Didier Ratsiraka. Mbola tsy mahay maka lesona ihany ny sasany. Ny fitenenana hoe Al-Qaïda e, ny CIA manao an'io, tonga de kitrin! Namoronana an'i Ravalomanana, tonga de matanjaka be mihitsy Ravalomanana miala avy any. Ny vola sy ny karazany ohatrany hoe tena izy no tena henjana. Mitsoaka. Voatery tsy maintsy mitsoaka. Iny koa Ingahy Ravalomanana voatery tena nitsain'ilay teo. Zay hoe ah za no tena kadaty de noroahana ny ambassadeur an'ny olona. Tamina golf sisa no nialany tao Ambohitsiroa, tao Iavoloha. Golf menamena. De nibatain'ny avion tao Morondava izy iny sa tao Antsirabe. Zay le zavatra miseho. Zany mitongava aty zany ry anona mbola tsy zao aloha fa mbola mandamina ny reconnaissance aloha zao. Zay aloha zao ny zava-dehibe. Efa azontsika ny reconnaissance complètement et totalement débloqué ny amin'ny UA manaraka ny communauté ny bailleur de fonds de là on peut crier victoire. C'est une étape. Ary reo olona reo tonga de hijery momba ny rano sy ny électricité tonga any koa. Zay. Zany information zany ry renseignement zany Alain Patrick a, fa zao vao mivoaka information satria misy fotoana nilazana ny zavatra rehetra. Zany zavatra zany efa nampitandrina tsika hoe ô ry zalahy mba mipetraha tsara e. Tiany ray aman-dreny tsika ny indroa nampitandrina. Ô ry zalahy aza atao an'io vahoaka malagasy io e. Vao mainka atao ihany. Nareo ve hein, ndray andro any anie raha tsy efa tonga am-bavahadinareo angamba ny gendarme sy ny polisy ary ny miaramila mivadika aminareo zay nareo vao tonga zay. Miteny an'izany tsika teto. Fa de mafy loha. Mafy loha. Fa nareo ve tena mafy be mihitsy nareo eo e. Misy anabavy keliko zay moa député kely zay izy de zao no tenenin'ilay anabaviko hoe mafy ry zareo zoky a. Zao za mantsy an'ilay anabaviko hoe ô ry bavy a, à partir d'un certain niveau anie hoa tsy mikaoty intsony ny vola e. Tsy mikaoty intsony ny vola hoa. Tranga le izy tonga de izy no niantso anahy voalohany. Ty ilay notenenin'ny zoky. Ty ilay notenenin'ny zoky ozy. Zoky io ngamba manao fanafody ozy izy, tsy manao fanafody aho. Fantatro loatra ny fomba fiasan'izany atao hoe firenena matanjaka ka tsy andrano hoe natoro an'izany fa dia io izy io. Mila mitandrina koa zany tsika amin'ny zavatra atao sy ny fihetsika rehetra satria il suffit d'un rien dia efa miteny aho fa zaody. Délégation tonga any Madagascar iny délégation hihaino, hanao évaluation ary mety tonga izy dia afaka hiteny hoe mety aminay ity noho izao antony izao. Dia amin'izay fotoana izay nareo no hahita tsara sy tsapanareo tsara fa marina ny zavatra notenenintsika teto hoe izany Andry Rajoelina izany anie efa ela no vita fa ny problema mitady ny solony no nanahirana. Satria raha ohatra miala amy Rajoelina ka mitotona any amy Ravalomanana, samy dictateur daholo, de vao maika le firenena sahirana, indrindraindrindra fa le Malagasy. Ohatrany hoe manome vato mafana ny Malagasy. Marina fa be ny tia ny Marc Ravalomanana, za raha tia azy amin'ny asa vita ataony. Raha ohatra hoe resaka asa vita aloha, de mifanatsahana Marc Ravalomanana sy Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Ratsiraka moa lavabe izy teo amy fitondrana, de tsy azo atao référence am'izay par rapport an'izy mirahalahy, fa samy navita izy mirahalahy reo. Fa marina de ny Ravalomanana tsy afenina fa dictateur be zay zao, ara tena nahita nitady kirarony mihitsy zay tam'izany. Zany hoe raha ny tenako zao zany ny antaninareo, nanomboka tany amy 2009 non 2002 nataon-drahalahy mpanao politika reo, nahita ny Jacob mihitsy jusque hatrany amy 2025. Moramora ve zany volanao zany bloquer-ndralahy, de ianao indray ny traité ny escroc ery an-tanàna ery? Zava-doza anie zany e. Moramora ve zany nahazo any Lolo Rasoamaharo zany? Zao tafatsaoka anga hono zany Brigitte zany? Fa ahoana ny tafatsaoka Brigitte? Raha nigadra Lolo Rasoamaharo, mba niteny ve Haja Ndray hoe mba tsy mety kosa anie sy Ravatomanga ty managadra olona gratuitement ty? I Lola Rasoamaharo mitaky ny volany am'le olona, miconstruire teo amy taniny le olona, mifanaraka tsara izy hoe zao ny vola alohanao ry madama. Tonga ny fotoana andoavam-bola, tsy mandoa vola le madama, de nandefa message amy téléphone le madame nga Lola Rasoamaharo, de ino no manao harcèlement, de ino manao racket? De satria Lola Rasoamaharo manelingelina andralahy am'le titre amy gazety, de ino no nanagadrandralahy azy zany? Hoe le olona tompon'le trano mitaky ny volany ny lasany ampigadrana, fa le olona tsy mandoa vola mizesta ohatrany. De avy eo tonga amy fivoahan'le olona, tonga am'izay le olona anenjika le olona, efa tafatsaoka le olona. Andana mimpafaratsy ny afera de raha tsy ny tatatata amy teny manao awer na manao alerte azafady tonga hoe tena tandremo reto, meo ino ty izy teo IST fa mitsoko reo olona ao. Ah, tena mialatsiny a, da tsy ay zay aloha tena. Ary matoa tsy tanteraka am'za hoe tena tsy tanteraka 100%, de eritreretana hoe madangerosy am'le olona e, madangerosy azy izy no manakana an'le filoham-pirenena, satria tsy maintsy manana ministra fito ony izy tam'izany, tsy maintsy manana ministra fito izy, fa raha tsy zany de hiverina andeha hirotaka izy amin'io. Tsy manan'olona nanao teo izy, tsy navita, tsy manan'olona izy, tsy mahavita akory a. Ataovy mitariky olo Analakely anie Haja Andrianainarivelo hoe amy contexte zao, raha mahita arivo izy isorako, de anaovany menace hoe ah, zay ny hiverina rotaka raha vao tsy anay ny premier ministre. Matoa tsy tanteraka tena any amy 100%, 200% le zenjenda, de mba hanan-dralahy mpanao politika reo ny ministera sy ny karazany, nefa tsy navita tsy anino tsy aninona akory. De aizany izy amipetahan'ny olona? Ny olona, le tanora nga malala hoe tsy le filoham-pirenena anie no tsy malala no diso nany le filoham-pirenena. Mipetahan'ny olona izy dimy rahalahy misonanina fotsiny atsy ambadika atsy, mety aminy izy. Hitanareo zay, tezitra ny olona, avadiny indray le izy hoe satria zay tsy nahazo an'izao zao natao re olona e. Mba mila henjana mihitsy ao anatin'izany atao hoe mitondro zany, satria ny tena marina redevable amin'ny Gen Z ity fitondrany ity, redevable am'ireo tanora reo tsika mianakavy. Ataovy le ino ty izy teo, ino moa le filazan-drareo azy, sehatra ahafahan-drareo mifanakalo hevitra, ohatrany hoe karazana parlement des jeunes. Andriamatoa Filoha, tena miangavy anao aho tompoko, miangavy anao aho tompoko, nareo dimy rahalahy. Marina fa sahirana ny firenena ao anatin'ny budget. Kita andefasana volamena nasaovana ny tanorantsika. Atsangano tompoko mba ataovy hoe misy solontena telo na efatra isaky ny région, dia misy ny parlement ny tanora. Raha tsy manana toerana izy ireo mba hivoriana, dia anamboarana haingana, dia mba atao ohatrany any Frantsa, atao ohatrany aty Frantsa reny, atao boribory, dia ato mipetraka ny opposition, ato mipetraka ny média, ny ino izy teo, Modem ny ampovoany zany, dia ato ny droite, ato ny gauche. Tsy lafo tompoko ny manao an'izany, tsy lafo zany raha ohatra hoe telo isaky ny région an. Tsika moa firy région zao? 22 sa firy? Ka 23 sa 24, ça ne fait que 72. Dia io tsy mila hoe assistant zareo na parlementaire na fa tonga de zareo no parlementaire ao, de mba mikarama symbolique mba mangalana hevitra koa ne le tanora e. Ary reo tanora reo no avin'ny firenena aoriana, de efa manomboka maka ndre. Jereo, mampalahelo ane le ministre ny énergie e. Za tsy miteny hoe tsy mahay izy, mampalahelo mijery azy. Averiko jerena ity hevitry Fleury Rakotomalala ity. Za tena nankafy an-dRavalomanana sy Didier Ratsiraka, marina zany. Za tsy nankafy an-dRavalomanana fa nankafy azy aho tamin'ny asa vitany. Zay aloha hazava zay. Nankafy azy aho tamin'ny asa vitany hoe tena, ary za koa tsy nankafy an'i Hery Rajaonarimampianina. Fa hoy za hoe raha vitan'i Hery Rajaonarimampianina reto zavatra reto, il sera président à vie. Fa malheureusement le temps imparti était trop court, satria ny zavatra nitranga dia avy any amin'ny -0 le firenena no nampiakarina. Ka dia isaorana tsika mianakavy a, mila mitandrina amin'ny zavatra mitranga amin'ny firenena, ary ny asiana ny tongotra koa mila mitandrina, satria efa ny sasany efa mieritreritra zavatra hafa, ary ny toeranao ny tsiriritiny fa tsy hampandroso ny firenena akory. Firy taona izy teo? Firy taona Andriamatoa Haja Andrianarivelona no tao amin'izany aménagement de territoire zany? Firy hektara ny lasan'ny tany lasan'ny karana? Za tsy hoe anti karana a. Ny karana de malagasy ihany koa, misy malagasy reo, fa maninona ny hoe karana ihany no mahazo? Any ny ametrahako an'izy. Fa maninona? Ny anay zao ny taninay de alaina colonel fotsiny. Tonga de avy eo vita hatrany amin'ny fitsarana resy. Nefa taninao tamin'ny andron'ny lery zany. Firy hektara ny tany totofany karana, firy hektara ny tany lasan'ny karana? Tsy Antananarivo ihany fa hatrany ivelan'Antananarivo. Efa mba naheno ve ianao no naheno an'i Haja Andrianarivelona? Ianao ve niteny hoe orinaina Andriantsitohaina fa maninona namidinareo ny île? Firy volana tsika nitabataba an'izany teto? Tsy mbola naheno an'izany ianao an? Tsy manakana an-drahalahy hiaraka hisakafo zany rehefa alakamisy tao amin'ny commune taloha, taminay natao an. Alakamisy indray mandeha isam-bolana. Ianao matoko. Soa tsara. Mandra-pihaona.